Efa nanolotra ny tenany ho an'i Jesoa efa tsy anareo intsony a! Efa nanolotra ny tenany ho an'i Jesoa efa tsy anareo intsony a! Noho izany tsy mipetrapetraka ao intsony. Miala ny devoly mitondra fandravana rehetra. Mazava izany sa tsy mazava? Mazava. Nanomboka tamin'ny oviana ny niditra tao? Fa ela fa ela ny niaraka taminy aho dia mahafinaritra ahy mijery azy satria ravako daholo ny zavatra rehetra momba azy na inona na inona tsisy intsony. Ka tapitra Noho ny izany fe-potoanareo androany. noho izany mbola hiaraka taminy foana aho nefa ny ahy Nefa anie zao korontaninareo aho tsy hiaraka aminy dia ahoana zany? An'i Jesoa Kristy io fa tsy anareo intsony manomboka androany. Raisinareo zany izy? Raisinay an-tanana momba an'io Jesoa Kristy mandray tanana momba an'io manomboka hatramin'izao fotoana izao. Jesoa Kristy mandray tanana momba azy manomboka hatramin'izao fotoana izao. Devoly mitondra fandravana rehetra rehetra efa tapitra androany ny fe-potoanareo. Tapitra androany ny fe-potoanareo anatin'io vehivavy io. Tsy misy anjara toerana sahaza anareo intsony ao. Tsy maintsy miala ianareo na tiana na tsy tiana. Haingankaingana mangoron'entana izao ankehitriny izao haingana. Tsy mipetrapetraka intsony fa mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy aho. Izao ankehitriny izao dia miala. Jesoa Kristy mitady an'io vehivavy io manomboka androany. Jesoa Kristy mitady an'io vehivavy io manomboka androany noho izany tsy mipetraka intsony nareo. Mazava sa tsy mazava? Mazava. Miala haingankaingana ary. Aiza mbola misy anareo? Aiza? Ato ny place-ko ato. Ao anatin'ny fo? Ato ihany ianao mipetraka. Miala ao anatin'ny fo ao aho, haingankaingana mihitsy aho. Miala ao anatin'ny fo haingankaingana mihitsy. Mandidy anareo aho Satana. Miala haingankaingana mihitsy. Mivoaka ao anatin'ny fo haingana. Miala haingankaingana ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Devoly mitondra fandravana rehetra. Mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy aho. Miala ny devoly mitondra fandravana. Miala ny devoly mitondra fandravana haingana. Mandidy anareo aho Satana. Mandidy anareo aho Satana. Miala dia tsy miverina intsony mandrakizay. Miala dia tsy miverina intsony mandrakizay. Haingankaingana fa tsy mitaredretra e. Haingankaingana fa tsy mitaredretra. Mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy aho. Mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy aho. Miala ato ny devoly mitondra fandravana rehetra. Miala ny devoly mitondra fandravana rehetra. Mazava izany sa tsy mazava? Mazava izany sa tsy mazava? Mazava. Haingankaingana ary mangoron'entana dia lasa mandeha. Mangoron'entana dia lasa mandeha haingana. Haingankaingana mangoron'entana dia hivoaka izao dia izao. Haingankaingana! Mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesoa aho. Mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy aho. Tsy mitaredretra intsony fa miala haingana. Tsy mitaredretra intsony fa miala haingankaingana mihitsy. Haingankaingana mandidy anareo aho satana. Voaka haingankaingana. Mihosotra ny fakany devoly retraretra haingana. Mihosotra ny fakany haingankaingana mihitsy. Ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina. Mandidy anareo aho satana. Mihosotra haingana. Mihosotra ny fakany devoly retraretra haingana. Efa resy ianareo dia miala. Resy sa tsy resy? Resy. Resy sa tsy resy? Resy. Mahafantatra ve hoe tonga eto amin'ny fanatrehan'ny Tompo sa tsy mahafantatra an'izany? Mahafantatra. An? Mahafantatra. Kely loatra ny herinareo manoloana ny herin'i Jesoa. Kely loatra ny herinareo manoloana ny herin'i Jesoa. Mahalala an'izany sa tsy mahalala an'izany? Mahalala. An, mahalala an'izany? Mahalala. Tsy afaka mampijaly an'io vehivavy intsony nareo manomboka androany. Tsy afaka mampijaly an'io vehivavy intsony nareo manomboka androany fa raisin'i Jesoa an-tanana ny fiainan'io rehetrarehetra. Niniana karazana fandravana nentinareo rehetrarehetra, tsahatra izany manomboka hatramin'ny androany. Mazava sa sa tsy mazava? Mazava. Mazava sa sa tsy mazava? Mazava. Ka hiala sa tsy hiala? Hiala. Raoviana? Raoviana? Mbola Tsy mana tsy manan-tsafidy intsony an! Tsy manan-tsafidy intsony fa zao dia zao dia miala. Tsy misy an'izany mbola tsy hay izany fa zao dia zao dia miala kay. Fa izy mbola tiana hijaly e! Tsy misy an'izany tiana hijaly izany e! Iny mbola mahafinaritra anay mijery azy mijaly. Na inona inona zay mahafinaritra anay mijery azy mijaly. Tsy maintsy miala na tiana na tsy tiana. Tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia tsy maintsy miala androany. Zanak'Andriamanitra efa vidiany tamin'ny rany fa tsy maintsy miala fa tsy misy an'izany mahafinaritra izany. Voaka ny devoly rehetra rehetra androany. Miala ny devoly rehetra rehetra androany. Resy. Zany ve ny aina? Zany ny aina? Zany no tsy hiala? An? Zany ny aina zany efa resy zany? An? Tsanganana mafy be. Tsanganana mafy sa? Tsy manana hery hijanona. Tsanganana intsony aho. Ka resy sa tsy resy? Resy. Dia miala amin'ny anaran'i Jesoa. Resy tanteraka? Resy. Resy tanteraka? Resy tanteraka. Ka miala haingankaingana ary. Manana hitsanganana intsony aho hidivako aminareo zanak'Andriamanitra fa Omeko anareo ny fahefana fa omeko anareo io zanak'Andriamanitra lazainareo io dia tahinareo io, nareo no hitantana ny dian'io na iza io na iza andeha, nareo no mitantana an'io. Dia miaro satana haingankaingana mihitsy. Voaka zao dia zao haingana! Miala haingankaingana mihitsy! Mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy aho, miala haingana! Ny afon'Andriamanitra mandoro anareo androany. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro ny devoly sy ny miaramila rehetrarehetra. Dorana ny afon'ny Fanahy Masina ny devoly rehetrarehetra. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana intsony nareo androany. Tapitra ny fe-potoanareo androany. Tapitra ny fe-potoanareo androany. Tsy mipetraka ato anatin'ity zanak'Andriamanitra ity intsony. Voaka ny devoly mitondra fandravana rehetra. Miala ato anatin'ny tratrany ato haingana. Miala haingankaingana mihitsy. Mivoaka dia tsy miverina intsony mandrakizay. Miala dia tsy miverina intsony mandrakizay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Mivoaka dia tsy miverina intsony mandrakizay. Haingana miala haingankaingana miongotra tanteraka. Miongotra tanteraka amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ary tsy miverimberina intsony mandrakizay. Mazava sa sa tsy mazava? Miongotra haingankaingana mihitsy. Miongotra haingankaingana mihitsy. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, miala tanteraka dia tsy miverina intsony mandrakizay. Jesoa Kristy manafaka an'ity vehivavy ity amin'izao fotoana izao. Afaka tanteraka amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra. Sitrana tanteraka amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra velona sy manan-kery avy any Nazareta. Misaotra Jesoa Kristy. Amen. Eo an. Eo no anaranao? Madame Nora. Madame Nora, manao ahoana ianao? Tsy ananana. Tsy ananana. Manao ahoana?